fialam-pifalinana zao antsika miona toy zao indray a ian'ny tenin'Andriamanitra ndray ny efatra tsara koa hoe antsika mitiany io ty. Ianareo izay voantsony Jesosy Kristy, malan'Andriamanitra sady voantsony masina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra rantsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alasinainy 9 Desambra 2022 ivanjina antsika aloha hevitra hoe manantenana Andriamanitra. Andeha ry havana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Halleloia! Fa tsara mirana an'Andriamanitsika, eny mamy sady miendrika ny fiderana. Manangana an'i Jerosalema Jehova, mamorona Israely voaroka izy, masitrana ny torotoro fo izy, sy mameno feriny, laza nisan'ny kitana izy, samy tonony amin'ny anarany avy reny rehetra reny. Lehibe ny tompontsika sady behery, tsy talany ny fahalalany, manahatra ny mpandefitra Jehova, fa mampihetry ny rasy fanahatra amin'ny tany. Amen.
hivavaka isika. Ry Andriamanitra ray zanaka ary fanamasino, Andriamanitry ny mpamaly vavaka ianao, ka nilaza sanavatra ny tokony ataonay sy ny tokony ho fantatray, ko misaotra anao zahay, midera sy mankalaza ary mihavoninahitra ny narinao masina. Tompo, fona aminao zay fa tsy tanteraka, mamindra fo aminay, mamelany elika indrindra ho an'ny firenenay. Raisiny amin'ny finoana ny famindramponao, feno ny fananao masina zay, raha andreny nofinaina. Anaran'i Jesosy Kristy naovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinaina ho antsika amin'ity ry havana malala dia hitanao amin'ny Salamo 70:100. Salamo 70:100 mivaky toy izao anaran'i Jesosy manao hoe: tao amin'ny lalana entsokanao Jehovah, Tompo eno ny feoko, aoka ny sofinao eny tsara feo ny fifonako. Raha mandini-keloka ianao Jehovah, iza no hajanona Tompo? Fa eo aminao no misy famelan-keloka mba hatahorana anao. Niandry an'i Jehovah hoe niandry azy ny fanahiko, ary ny teny nanantenako. Ny fanahiko miandry ny tompo mihoatra ny fiandry ny mpiambina amin'ny maraina, dia ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Manantenana ny Jehovah ry Israely, fa ao amin'i Jehovah misy famindram-po sy fanavotana be, ary izy no anavitra ny Israely ho afaka amin'ny elony rehetra. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesosy Kristy ilay manome izany ny amin'ireo mpino azy, an'ireo mpanompony. Ny ofinaina ho antsika an'io ry havana renesika teo, ny Salamo 70:100. Salamo firana fiakarana, izay fitarainana nataon'izay latsaka amin'ny fahoriana lalina. Zao ry havana no azo izaraina aminao amin'izany vaky teny izany. Andriamanitra mamonjy amin'ny fahoriana, ka zao miaino ny fitaraina amin'ny mpanota. Miaino ny fitaraina amin'ny mpanota, Andriamanitra. Eto ny mpanao salamo ry havana, dia mananatra ny vavaka fitarainany sy ny fifonany manoloana ny fahoriana izay manjo azy. Mihevitra mantsy izy fa ny fahoriana miatra dia vokatry ny fahotana. Na izany aiza nefa dia mpamonjy tsara azo tokiana Andriamanitra. Ka izay mahatsiaro mandalo fahoriana noho ny fahotana dia mbola afaka miantso azy sy miandrandra famelan-keloka avy aminy, mba ahazoany famindram-po sy ny famonjena. Tena mamindra fo tokoa Andriamanitra. Fa raha mandinika ny eloka tokoa Andriamanitra dia tsy misy hajanona eo anatrehany noho ny fahamasinany. Ary izany indrindra ry havana malala no mahatonga ny mpanoratra hitalao mafy amin'ny alalan'ny fiangaviany, satria velona izy ka miaino ny fifonany. Fa Andriamanitra ihany koa ry havana mamonjy amin'ny fahoriana dia zao mendrika metrahana fanantenana, mendrika metrahana fanantenana. Ny fatokinan'Andriamanitra ho mpamindra fono hitao mampanao salamo mpiray firenena aminy, anantenan'Andriamanitra sy ino fa ao amin'i Jehovah ihany no misy fanavotana sy mifamonjena. Izy no afaka anavitra amin'ny fandevozany ota sy ny fahoriana vokatr'izany. Izany no hahafahan'ny olona izay tena miandry fatratra azy tokoa mahatsapa ny fitiavan'Andriamanitra azy ireo. Ho mantsy Isaia 5:20 ao manao hoe: dia ho fantatro aho fa izao ny Jehovah, ka tsy ho menatra izay miandry ahy. Miandrasa sy manantenana Jehovah ry havana, dia tsy ho menatra ianao amin'izay olana manjo anao. Saina izany, raisy izany, ho voninahitry'Andriamanitra. Amen. Mivavaka isika. Andriamanitra, misaotra no mofinaina nomenao anay, izay milaza ny Andriamanitra mamonjy amin'ny fahoriana ka mihaino ny fitarainany ny mpanota ary mendrika metrahana fanantenana. Tompo, mivavaka aminao izay ho amin'ny firenenay, ampio arovo ny mpitondra sy ireo vahoaka hanova toetra hanao ny marina amin'ny fanarenana izany. Tompo, tanterao izay mahasoa anay, mivavaka aminao izay ny anasanareo marary sy hitahinao ny asa fitsaboana, ampinono ireo azo manjo, vindreo ireo mahatra sahirana ka tohaninao ireo malefisik'olona, tsinjovy ireny mpigadrana. Tompo, tao ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara rehetra, dia miarova anay. Mivavaka ahy dia toy ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay fanampianatra anay ny vavaka manao hoe: ka na eo izay ny an-danitra, ao masinina anie anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny anio izay anona sahaza ao anay, ary mamelany elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen.
raha isafisoana riavina malala ny itsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy hoero anao ho fanantenana ho anao koa. Jehovah mampiandra anao, tsy hanan-java-mahory ianao. Mampiandra anao amin'ny maitso izy, mitondra anao amin'ny rano fialan-tsasatra izy, mamembelona fanahinao izy, mitarika anao amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.